fanambarana ataon'ny manamboninahitra lefitra eto Fort Duchesne. Mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra tanteraka ny manamboninahitra lefitra amin'ny maha olom-pirenena andaniny ary amin'ny mahatampoharo vozona kilany. Adidiny rehetra ny mampahombo ny vahaolana izay hita fa ivoahan'ny firenena amin'izao fikatsoana izao. Koa miantso ireo manamboninahitra rehetra, manamboninahitra lefitra io, na iza na iza misy anareo, detache zany hiverina an-dakazera. Miantso ireo manamboninahitra lefitra rahalahy ao amin'ny tafo-bahoaka sy ireo ao amin'ny detroupe anao.